Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 30 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 31 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana fampitandremana ho an'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'ny tanjon'i Vohimena sy Taolagnaro amin'ity anio ity. Mafy kosa anefa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy manomboka rahampitso alina. Tombanana hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy izany. Vinavinaina hahatratra 55 kilaometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Rahampitso 30 oktobra hatramin'ny zoma 31 oktobra ny eo anelanelan'i Toliara sy ny Tanjona Vohimena. Ny zoma 31 oktobra tolakandro kosa ny eo anelanelan'ny Tanjona Vohimena sy Taolagnaro. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Toliara hatrany amin'ny tanjona Vohimena, miloko maitso Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Entana ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, andinany 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, mety hisy orana tandrifindrahona vitsy ny any amin'ny tendrony atsimo amin'ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, mety hisy orana tandrifindrahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo manomboka ny takariva. Ary onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona ankaboa hatrany amin'ny tanjona vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny alina ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona milanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifindrahona ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifindrahona indraindray ny eo anelanelany Analalava sy Nosy Be ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny manakaiky ny tendrony avaratra amin'ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.